Vao mifandraika amin'izay ihany tsy afa-po tamin'ny fitsidihana izay natao teny anivon'ny orinasa Pitrandrana Ambatovy ny ministra eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika izay misahana ny arena stratégique. Nitaritra izay no entina aminao anatin'ity sary manaraka ity. Lidina ifotony nijery ny fomba fiasan'ny orinasa Ambatovy ny ministra eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika misahana ny arena stratégique ny herinandro lasa teo. Natomboka teto amin'ny centre d'information eto Ambarlava Moramanga ny fitsidihana, toerana izay ahafahana mahazo ny fahalalana rehetra mikasika ny Ambatovy sy ny asa izay ataony ary ahafahana ihany koa mametraka fitadiavana asa. Ray alina isa-taona ny mpitsidika ity ifitoerana ity. Nisy ihany koa ny fitsidihana ny toeram-pitrandrahana teto Moramanga izay mina ciel ouvert ny filada azy. Manodidina ny 25 hektara ny velaran-tany ny toeram-pitrandrahana Ambatovy. Misy hatrany moa ny paikady ampiarana mba hitandrona ny tontolo iainana sy iarovana ireo biby sy zava-maniry miaina amin'ity faritra ity. Ny toy tamin'ny fitsidihana ny pépinière, ny dian'ny délégation'ny ministera eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika misahana ny arena stratégique. Ny zoma indray dia nisy ny fitsidihana ny Molbe teto amin'ny serana Tsambony Tomasina. Raha tsy aivana dia manafatra akora maro toy ny soufre, ny charbon, ny ammoniaka sy ny calcaire ny orinasa Ambatovy. Ny tanjon'ny orinasa Ambatovy dia ny atratra 9 taonina isa-taona ny nickel izay vokariny ary 9,5 taonina isa-taona ny cobalt. Nijery akaiky ny famokarana izany ny ministra Lalarsaina Joëly Valérian izay afa-po tamin'ny fitsidihana natao. Antsika dia nanao visite ny Ambatovy nanomboka tary amin'ny fitrandrana zany ary amin'ny gisement misy ny nickel cobalt dia toizantsika androany teto amin'ny usine de traitement sy ny raffinerie ahafahana mahita tsara ary amin'ny fotaka be tary zany dia vokaty izy lasa briquette de nickel sy briquette de cobalt madio. Zay le zavatra nataontsika ka raha jerevana dia hitanao tsara le ezaka natao indrindra amin'le famoahana be briquette. Io zany ny fanjakana moa zany dia efa miezaka foana manampy indrindra amin'izao 4e république zao manampy ny investisseur ary koa manentana azy ireo mba hanao zavatra bebe indrindra eo amin'ny lafiny investissement sy ny lafiny mba ahafahana mampiasa ny mpiasa malagasy ary koa mba ahatatsika vokatra amin'ny varotra ataontsika ny vidin'ny varotra ataontsika amin'io nickel sy cobalt koa. Hitanao tsara ilay investissement nataon'izy ireo tena mitoavana be izy ary io zany dia mba amprisena daholo ny investisseur hanasana amin'izao satria raha mahavita projet sana amin'izao hotely nefa tsika kamba dia efa mba misy zava-bebe eto amin'ny firenena. Mikasika ny fahazoan-dalana maharitra na ny permis permanent indray dia nanambara ny ministra eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika misahana ny arena stratégique fa eo am-pijerenany mahakasika izay fahazoan-dalana maharitra ho an'ny rehetra izy ireo. Tsy mbola nisy aloha ny tety andro narosony mikasika izany.